Miarabantsika malagasy namana rehetra indray dia mamerina firarian-tsoa amin'ity taom-baovao ity. Saotra antsika tonga marobe tamin'ny fety nikarakarain'ny fikambanana, saotra manokana an'ireo kiambana birao, ny mpanentana Lilisinjaka, ny mikarakara sakafom-bola mianakavy, Viviane ary Olga, ary ireo olona namana rehetra nanamy tamin'ny fanatontosana ny fety. Gasy miray tokoa isika rehetra. Na dia mbola maro aza ny zavatra ho karakaraina mandritra ity taona 2024 ity dia efa manomana tsika sahady amin'ny fety faran'ny taona manaraka tia Québec. Saotra toro. Atau marbuba watsika miluan sente di makalan dan masam bosa pa bagu bizyo